Tena tsy nitondra aho zao fa hoe efa aty aminao izy efa complet ozy ry zalahy. 500 ny menaka raha ohatra hoe tsy nitondra ianao fa aty amiko misy mantsy. Efa tena farak'izay mora ry Ah, rasy efa ataovy moramora ihany ty otranao ty. Ah, tena rasy efa zany efa ela mihitsy ny nanao an'ity asa ty. Efa 50 taona mahery izay no naha-mpanotra ahy. Ay, rasy efa ino zany ataonao zany e? Izy roa raha mampasitrana iny. Ireo mpitondra taxi be rehetrarehetra ireo, za daholo no mpanotra an'ireo ry zandry. Zavatra tiany ianao no ataoko, te an'ny zaza, fitanana kaly, kobon'lahy. Izay be izay rehetrarehetra ao an-tanàna e, vitan'ity otsy ity daholo. Tsika efa hatrany ivelany any no malaza. Za nge ry zandry tena teneniko an'lah fa misy olona miantso aho avy any an-dafy e. Tena izy hoe mba ory kely hozy izy, bebe an'zareo fa folako io tongony io. Dia alefan'ny Sendwave fotsiny ny volako rehefa avy eo. Milamina be. Zavatra vao may mampiasa an'ilay code promo mbale moa ry zareo to dia mahazo 10 € de bonus be zao amin'ny premier envoi. Rasy efa. Ao, efa presque vita ity zany. Tena misaotra Efa azo betsaka azo. rasy efa somary efa azo azo kely mihitsy. Ohatrinona zany ny volanao? Tonga dia izay fonona fotsiny tsy maninona miaraka amin'ilay vidina menaka iny. Tena misaotra betsaka rasy efa dia tena mirary soa anao amin'ity asa ity a. Ary le papier ahoana sao dia mieritreritra ny ala maina ianao fa voa le papier? Hain'lah moa ny erreur nataon'lah teo tamin'ny ceinture iny. Tsy maintsy misy vidim-pinanana ny katsaka. Sa tianao hoe omeko contravention anao sa to dia hovaliantsika eto le otsa teo?